Croix Rouge Malagasy mamolatra ny IBC News. Manokana kobaina masaka 300 ariary mahazo telo fatra vetrany kobaina miaraka aminao ato anatin'ny ABC News kobaina be otrikaina mety ho andrehetra arovin'ny tenanao aroviko ny hafa Antenne mère de Oula ni vula vula talana mi fe ni tete Oula na si pantina rompul siro arrive. Fan vana raindo na toni zireuta wana tinizani. Iskusa ni vula maierni arrive miliara ariari. Sa yentna watau provision yetiena ni Covid 19 rani fanazavan. Eo amin'ny toekarena mbola tsy hita mazavatra eto ny politika nampiny ny fanjakana ireo sehatra tsy miankina izay anisan'ireo miaina ao anaty krizy lalina amin'izao fotoana izao. Ny taona raika amin'ny 20 afaka anao ny fanovana goavana no ny takitra na velan'ny COVID-19 isika eto Madagasikara araka ny tatitra nataon'ny ministry ny toekarena. Ny tombenina amin'ny 70 tranga COVID-19 vaovao eto amintsika androany tato ato izay tsy latsaky ny 50 isan'andro ireo voalaza ho mitondra ny tsy mitaretina coronavirus. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena orinasa misahana famokarana herinaratra goavana maneran-tany any Frantsa sy Etazonia no nakatona nanomboka omaly. Tonga soa indray atopoko lasa atopoko vavy ato anatin'ny fampalalam-bavao ny ABC News miazabanao ary manasanao ampanajana araka aminay hatramin'ny farany. Mikasika ny fiainam-pirenena dia landy nasiam-panovana teny anivon'ny antenimerandola ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana sy mpanitsiana taona 20 fanovana iray no nataon'izy ireo tamin'izany. Izy kosa ny vola mahery ny 10 miliara ariary izay entina ho atao provision hiatrehana ny COVID-19 raha ny fanazavan'ny ministry ny toekarena androany. Teny antoerana nakanisary Gina Rajaonarisoa. Naharitra ora maro ny fanatanterahana ny commission plenaire mikasika ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana na sy mpanitsiana 20 tao anatin'izany fanovana iray no nentin'ireo lohola tamin'izany izay mikasika ny réinscription budgétaire nangatan'izy ireo averina eo ampelatana ny antemirandolona. Lany maronisa tamin'izany ity fanovana nentina ity ary lany nandritra ny fivoriana azo ny rehetra natrehana ihany koa ilay volavolan-dalàna na sy mpanitsiana 20 Tsy maintsy mbola miverina ny anivon'ny antemiram-pirenena kosa araka izany ity volavolan-dalàna ity. Réinscription budgétaire, zany hoe misy ampahambola tokony an'ny sena zany a inscrit any ministère des finances tsy mampitombona mampiheny zay fanangatahana zany hoe maninona io a tsy apetraka ty aminay io vola io le famenin'le 7 miliara zany zay zany nangatahana teo a efa tsy maintsy alefa amendement zay fefa nekeny ministère des finances moa hoe zavatra réinscription efa tsy maintsy mandalo an'izay le izy ihany fa tsy misy adivaritra hoe mataovy 7,2 na 18 fa zay fotsiny ilay izy satria zavatra fitantanana zany hoe maninona ny eto amin'ny sena zany a ny karama sy ny oetinay miasa eto a no tazonina atao provision ny finance. Isany ny sintona ny sainy lola ihany koa no mikasika ilay vola 10 miliara ariary izay vola atao fiandry manoloana. Amin'ny taona raika amin'ny 20 afaka anao ny fanovana goavana no nitakaitra navelan'ny COVID-19 isika eto Madagasikara araka nitatitra nataon'ny ministry ny toekarena. Amin'izao manampy an'i Madagasikara amin'ny fiampidinana ny toekarena ny fanampiana avy any ivelany eo ampiandrasana ny valin'ny fangatahana ny anivon'ny FMI ihany koa isika amin'izao fanandidiana. Fito 7 miliara ariary eo ny volanitra tao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana raha toa ka iray alina miliara ariary ny volanivoaka. Tsy maintsy ho fenoina nefa ny lavaka amin'ny fampiodinana amin'ny ankabeny ny firenena fanamiana amin'ny ara-dalàna.
endrika maro no afahana manateraka izany, ohatra ny mikasika ny appui budgétaire na eo ihany koa ny findramam-bola. Hiditra ao anatin'ny trosa isika hoy ny ministra ny toekarena ho amin'ny enim-bolana manaraka ety. Tahaka izao ny fomba hitantana izany sy ny paikady ety miatrika izany. J'ai eu le financement mené à France, mené par le central. Ça a rien, nous m'a fait de faire. Maintenant, nous avons eu le ticket, nous avons eu la taille de la Motaka, nous avons eu la mienne, nous avons eu le Madagascar. J'ai eu 5% à mes recettes budgétaires de l'année précédente. Quand un petit ticket, nous avons eu le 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 Tsaraya manamarika fa izay ny atao mora kokoa izy io a mihoatra ny trésor par l'institution. Na zany natsana nefa ny manana ny droa itsika ona tamin'ny herintaona tosika manana droa zay à peu près devenu ny voany fa 85 milliards fotsiny nalaitsika nampiasaintsika tamin'ny herintaona eo amin'ny colonne dépense. Io zany ka io zany de plafond tsika ray mandeha titre ny fonds statutaire. Inona ny avance spéciale amin'ny io zany an de le vola nomenin'ny fonds monétaire international atsika Madagasikara efa entsika angamba le hoe na nahazo 166 millions de dollars na 122 millions de TTS zay an mametany amy 600 milliards ariary tanoany an 166 millions de dollars ka efa nahazo 166 millions de dollars zany tsika efa detesety amin'ny kantitsika fa akoatrizay tsika mbola manao négociation amizao fotoana zao a zay mety mbola aza otsika 166 millions de dollars akoatran'izay. Isan'ny fanontaniana mipetraka amin'ny mpanara-baovao maro ny nampiasana ny vola azo nandritra ny fisian'ny valan'aretina teto amintsika. Nambarany tompo nandraikitra fa nentina nanampiana ny vola ao anatin'ny tetibolam-panjakana izany ary efa nisy lalany avy. Tafiditra ao anatin'izany ny fiodianana ny fitaovana rehetra ilaina hiatrehana ny COVID-19. Mbola tsy hita mazava hatreto ny politika eto ny fanjakana nampiana ireo sehatra sy miankina izay anisan'ireo miaina ao anaty krizy lalina amin'izao fotoana izao. Mbola tsy misy ihany koa ny drafitra matipaika entina anampiana azy ireo. Mila mijery paikady ny mpitondra ahafahana mamerina tsikelikely ny fatiantoka ho an'ireo sehatra sy miankina raha ny nambaran'ireo solombavam-bahoaka tamin'ity androany ity. Mikaela Andry Anjaka sy Andry Rarimanana. Raha tsy ivina, tsy voafaritra ao anaty tetibolam-panjakanana sy mpanitsiana 20 sy 2 arivo ny mikasika ny fanampiana ny sehatra tsy miankana. Raha ny fantatra ihany koa dia sisy ny fanalefahana na ny fanafoanana ny hetra alohan'ireo sehatra tsy miankana. Amin'izao anefa, betsaka amin'ireo orinasa indrindra ny afakaba no nandefa fiantoana ara-teknika ny mpiasa ao aminy, tsy nisy ny tohana avy amin'ny fanjakana. Ankilany, nanamafy ihany koa ireo solombavam-bahoaka mpanohitra fa tokony manana vola sy drafitra matipaika natokana ho an'ireo sehatra tsy miankina ny fanjakana kehitriny na dia tsy voafaritra sy hita ao anaty tetibolam-panjakana 20 sy 2 arivo aza izany. Lafiny anankiray aloha tokony ho jerena ny famatsiana ara-bola azy ireo a amin'ny tazay ambany indrindra na ihany koa hoe zero ny taha satria miaina ao anatin'ny tena fahasairana ny reny orinasa ireny. Tadio anefa fa ny orinasa tsy miankina no mampiodina ny toekarem-pirenena. Ilaina zany a ny fanomezana tosika azy ireny a mba hahafahan'ny firenentsika anana toekarena mba hiabo satria fantatsika tsara fa ny taux de croissance ekonomika raha ho amin'ity taona ity raha ny zavatra nydoniana tetỳ anivon'ny antenimiera-pirenena dia aotra 8% monja zany tay zany. Midika zany a fa ambany dia ambany ny fiakaran'ny ara-toekarena eto Madagasikara ka tokony sy pakady matotra ny fanjakana mba hahafahana nyfanometarana amin'izay lafiny ara ekonomika izay. Amin'ny fandrafetana ny tetibolam-panjakana 20 sy 2 arivo indray vao mety ho jerena izany toy ny fanamboarana ny TVA sy ny hetra loha amin'ny fahatseranana raha ny fanazavana. Tsy voatery ho tohana ara-bola kosa nefa no entina no hoanana ireo sehatra tsy miankana fa natohana ara-kevitra aza dia efa fanampiana raha ny fanazavana ireo solombavam-bahoaka manohana ny fanjakana. Ny sehatra tsy miankana dia
fanohitra iray lehibe ary mitondra anjara biriky goavana be amin'ny toekaren'ny firenena. Ary izy ihany koa dia mandafina ny lafiny ara-tsosialy satria ny sehatra tsy miankina aloha hatreto ny tena hoe mamorona asa be indrindra eto Madagasikara. Raha ohatra ka ny fanampiana izany sehatra tsy miankina izany a tsy ho voatery foana hoe ho vola na lela vola fa misy fifampiresahana maro be azo atao ho fanampiana izany sehatra tsy miankina izany. Na ny fanomezana azy a tontolo anankiray ahafahany mamokatra ahafahany miasa ny kalalahana dia efa fanampiana azy goavana be izany. Ny fitsinjovana azy a amina fametrahana kalandrie fifampiresahana mifandoavaketra samihafa fanamorana ny fampidirana entana eto amin'ny firenena dia efa fanampiana. Ka ho anahy manokana dia ilaina ny fanampiana ndreo tsy miankindreo satria mitondra anjara lehibe ireo amin'ny lafin'ny toekarena. Ho an'izay sehatra tsy miankina izay ihany nambara fa nahazo fanampiana avy amin'ny FMI mitentina 5,700 $ i Madagasikara. Ny ampahany amin'ny vola io dia entina miady amin'ny COVID-19 ary ny ampahany ho an'ny balance de paiement fa tsy mizara roa raha ny fanazavana hatrany. Raha te hanarina haingana ny toekarena nefa dia tsy azo hitovirana ny tohana tao amin'ny sehatra tsy miankina ara-dalàna izay nandoa ary afaka mbola andony hetra hahatsara ny kitapom-bola mpanjakana raha hatr'izay. Momba ny fividiana izay ho filoha lefitry ny seny teny amin'ny CCI ivady kosa dia nisy ny fitavozavozana teo amin'ny fanomana sy ny fanatanterana ny fividiana androany teny antoerana anaran'ny fanitra dia noho ny toromarika isantsokajiny izay nomena ireo solombavambahoaka IRD mirotsaka ho fidina amin'izany no antony. Raha ny fantatra ihany koa dia solombavambahoaka 7 tamin'ireo 4 ny rotsaka no tonga nanatrika ny fividianana tamin'ity androany ity. Mikaela Andrianjaka sy Andry Raramanatrany. Tamin'ny 4 maraina ny fotoana ny fanomezana ireo solombavambahoaka nanatanterahana ny fifidianana izay filoha lefitry ny seny androany teny amin'ny CCI Ivato. Tamin'ny 3 nefa vao nanomboka ny fandaminana rehetra. 4 kosa no nanontontosana ny fivoriana nataon'ireo solombavambahoaka izay tsy azo natrehany ny mpanao gazety. Noho ny toromarika izay nomena ireo solombavambahoaka rehetra indrindra ny mpanohana ny fitondrana no anton'ny fahatarana raha ny fanazavana. Io moa politika natao eto zanareo amin'ny GPR zany zanareo a sisy kosina zany amin'izao ireo IRD zany misy kosina zareo. Anay zany tiana fantatra fotsiny hoe ampisehonay amin'ny président Rajoelina zany hoe managn'olo Kristian Zanamasoa ato amin'ny assemblée ety. Ny zany tena ataonay hoe politikement zany hoe tsy izay zany sy bekony IRD fa bekony Kristian Zanamasoa satria izy manana kosinina ny hoe zao no toko fidina amle seni zany zahay zany amin'ny GPR koa mizara koa zahay zany amle hoe tsy agnaraky bekony zany fa zany de hoe nyetresinay no tonga ataonay eto satria zahay ny olo Kristian Zanamasoa hoe fa sy olo ny IRD kapisionay zany zavatra zay. Kosinina zareo zany de hoe misy olona ti andoa ampifidina fa sy tian'le olo maro betabe zany le olona tenindreo io moako zany avy amin'ny présidence foana ke ny zavatra misy eto sala aminay zany sy bekony zany fa anay politika de hoe Kristina ny bekonay. Raha ny fantatra de 4 no isan'ireo kandida ny rotsaka tamin'ny anaran'ireo antoko samihafa fa ny maronisa de ny an'ny IRD tsy nahitana kosany tamin'ny antokotiminy. 7 tamin'ireo nandrotsaka ny CVNiana nefa no tonga nanatrika ny fividianana tena ny CCI hatramin'ny orany alana teny an-tsoerana. Raha ny fantatra dia natao vote par procuration ny fividianana androany, izany hoe solo tena ihany no ny fidy. Andrasana araka izany izay mety ho fivoarana izay fividianana filoha lefitry ny seny izay ireo solombavambahoaka no mifidy azy. Iverenantsika kely ilay fanadidiana mikasika ny fahalaniny volavolan-dalàna mifehy ny tetibola mpanjakana na sy mpantsinina taona 2020 teny anivon'ny antenimirandola tamin'ity androany ity. Nisy moa ny fanovana ataon'izy ireo tamin'ny izany izy kosa ny vola maheriny 500 000 000 $ izay entina ho atao provision hiatrehana ny COVID-19 zany fanazavana teny antoerana Gina Rajaonarisoa. Naharitra ora maro ny fanatanterana ny commission plenaire mikasika ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibola mpanjakana na sy mpanitsiana 2020. Tao anatin'izany
fanovana iray no netin'ireo lohola tamin'izany izay mikasika ny réinscription budgétaire nangatana izy ireo averina eo ampelatana ny antemerandolona. Lany maronisa tamin'izany ity fanovana netina ity ary lany nandritra ny fivoriana azo ny rehetra natrehana ihany koa ilay volavolan-dalàna nasipany ity ny 20 sy 8 arivo. Tsy maintsy mbola miverina any anivo ny antemeram-pirenena koa saraka izany ity volavolan-dalàna ity. Réinscription budgétaire zany hoe misy ampahambola tokony an'ny sena zany a inscrit any ministère en finance tsy mampitombona mampiheny zay fanangatahana zany hoe maninona io a tsy apetraka aty aminay io volo io le famenin'le 7 milliards zany zay zany nangatahana teo a efa tsy maintsy alefa amendement zay fefa nekeny ministère en finance moa hoe zavatra réinscription efa tsy maintsy mandalo an'izay le izy ihany fa tsy misy adivaritra hoe mataovy 7,2 na 18 fa zay fotsiny lay izy satria zavatra fitantanana zany hoe maninona ny eto amin'ny sena zany a ny karama sy ny oetinay miasa eto a no tazonina atao provisionny finance. Isany ny sintona ny sain'ny lohola ihany koa no mikasika ilay vola 1,000,000,000 izay vola atao fiandry manoloana ity COVID-19 ity na izany aza ny ekeny lohola ny fametrahana azy. Tsy voana amin'ny fiatrehana ny tranga amin'ny COVID-19 kosa ny fampiasana azy raha ny fanazavana. Ny provision fa maninontsika manao provision. Ny provision zany fantatsika rehetra fa izao fotoana izao tsy fotoana ohatra ny mahazatra ke ny misy atsika lalovantsika amin'izao hoe fa fotoana sarotra. Tsika ary tsisy mahalala eran'izao tontolo izao tsisy mahalala hoe ahoana ny afaranyity aretinyity rapitsy rafakapitsy satria jereo zao le ny firenena sasany zao a efa niditra tamin'ny déconfinement dia miverina manao confinement indray satria mitombo le olona voany zany hoe mbola misy zavatra be dehibe tsy voafehantsika tsy maîtrise eo ny teny vahiny ao anatin'io zavatra io a misy eran'izao tontolo izao amin'io aretina io a dia zay teneko hoe mbola ao anatina fotoana izay tsy milamina tanteraka tsika zany hoe mbola misy incertitude ozany vazaha mbola misy incertitude zay mahatonga any hoe tsy maintsy mametraka provision satria mety misy ilana vola tampoka dia aiza moa tsika zany ny ahita rehefa aveo raha tsy nametraka zay no manko ny ilana ny provision tsy maintsy mametraka tsy maintsy mitsindo zay nanao hoe ny rahapitso tsy maintsy le rahapitso zany moa amin'ity enim-bolana ho avy ity. Etsy ankilany tsy tantaratra tao anatin'ity tetibola nasipany tsina ity ny fanampiana ny sehatra tsy miankina nambaran'ny ministry ny toekarena fa tsisy mihitsy ny subvention azo omena tsy afaka ny ampitany fepetra any ivelany isika ra ny fanohikeviny. Misy keo nitresaka hoe ao no amin'ny secteur privé zao vola be azo ministre finance tary amin'ny FMI sy ny tampona tsy vitatsika zany aoka zava nitresaka tsisy possibilité ny fahatsika manao an'izany hoe orinasa sarambizao mahazo zao miliara orinasa saramihitsy mahazo zao milion ahoana ny andalinana an'izany zao efa fantaranao fa misy ny tosika izay nataony ny fanjakana ho an'ireo tena sahirana fianakaviana telo sahirana tosika famena misy koa ny matsinatonna iny azy efa sarotra ny mijere azy mbola hiditra amin'izany ndray tsika hoe izy ny ahazo fanampiana izy tsy ahazo fanampiana ka noho izany naka fanapa-kevitra ny gouvernementa fa raha ny amin'izao misy atsika izao satria tsy mitovy amin'ny zava-misy anyverany a ny eto madagasikara velany a ny any japon sy any frantsa fantatra fa afaka manao aminazy satria izy reo manana ny mety manana afahanyna tiatany fa izy tsika madagasikara tsy ho vitatsika mihitsy ary tsy zay mihitsy ny fifanahana natao a tamireo a komatsyola fa zay ampahany makany amin'ny amin'ny bidgetera ny hitatsika tao misy ny ampahany fandamam-bola metikasika ny hitatsika ihany keo a amin'ny tetibola efa samy misy lahany avokoa zany fanompiana Ratsiaivina lany tsina sipanitsina teny anivony antemerampirenena ity volavolan-dalàna ity nisy kosa ny fanitsina netin'ireo loholona androany ka tsy maintsy ho averina eny amin'ireo solombam-bahoaka izany.
maitso. Tany manankarena. Fikarakarana ampitiavana ireo omby. Ary fahaiza-manao ny malagasy. Ireo ihany no ilain'ny sokole mba hanomezana anao ny tsara indrindra. Vita avy amin'ny ronono velona, tsara sy matsiro avy eo Antsirabe. Sokole, ny tsiro tena izy. Tolotra manokana kobahina masaka, 700 ariary mahazo 1000 fatra avetrany. Ho fanampin'ny orinasa sosialy Nutrizazy sy ireo mpiara-miombonantoka aminy mba hanomezana sakafo be otrikaina, feno hery fiarovana ny zaza sy ny fianakaviana manontolo manoloana ny valanaretina COVID-19. Tolotra manan-kery ny 500 jona hatramin'ny 300 jona 2020. Ireo mpanentana isa-pokotany manao ny fanamiana Nutrizaza ihany no mitsinjara izany. Mpiara-miombonantoka, ministeran'ny fahasalamana, ONN, GRET, Principauté de Monaco, Vanaingy, Fondation Artelia ary ny Union Européenne. Kobaina, be otrikaina, mety ho andrehetra. Arovo ny tenanao, aroviko ny hafa. Misaotra anao ho tsy misaraka amin'ny fitalavitry ny ABC atoizantsika hatrany ny fampalambavao mikasika ny fivoarany talemarika amin'ny COVID-19 eto amintsika. Avy eto Antananarivo avokoa ny 5/70 tamin'ireo trangana COVID-19 voamarina vavao misa 5/70 tamin'ny ity androany ity. Avy any Tomasina kosa ny iray ambiny 2/40 ireo manao forme grave, izany hoe ny 9 raha mitahina tamin'ny talemarika omaly. Olona 8/80 no sitrana mitotaly. 4/60 izy ireo ankehitriny. 2/70 ireo mbola manaraka fitsaboana. 4/30 kosa ny fitambarany hitranga voamarina teto amintsika hatramin'ny faraparany volana martsa teo. Mijanona ho 20 ireo namony ainy voamarina fa namony ainy noho ny COVID-19 izay. Andaorantsika ny fanazavana entin'ny professeur Volotina Antamarie Daniel izay mpitondra teny eo anivon'ny CCO. Sera fitatra amin'ny 20 volana jona 20/2 dia 5/60 sy 9/0 sy 5/0 21,696. De toy izay ireo tarimarika vaovao ny fiovan'ny tarimarika tahaka ny entina amintsika isaky ny mahazatra moa izany a ankehitriny indray sika dia hiditra amin'ireo antsipirihana izy ireo. Ny Institut Pasteur de Madagascar no nazahoana ireo valipitiliana 5/70 ireo. Ny sitrana 8/20 kosa dia ny 9 tamin'izy ireo no teto Antananarivo ary ny 20/20 dia avy tany Tomasina avokoa. Ny teto Antananarivo moa izany ny 3 nitsaboana teny hôpitalin'ny Fenoarivo, ny 3 nitsaboana tao Befelatanana. Ny cas grave 2/40 dia misy nizara 7/20 Befelatanana, 5 Anosiala, 3 Andotapendraka, 2 Antsirabe ary 1 any amin'ny hôpitalin'ny Morafeno. Tonga nitsidika teny amin'ny faha Malagasy Tanjombato ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelimivady androany nijery ny fizotriny asa fanarenana ity orinasa ity izy ireo. Nambarany hatrany fa ho reharentsika Malagasy ny famokarana fanafody entina mandresy ny coronavirus isan'izany ny CVO+. Fotoana nanontaniany mpanao gazety azy manoloana ny resaka mandeha amin'izao fotoana izao hoe tany Frantsa ny filoha, misy ihany koa ny femiely fa tsy salama izy ary tsika ny fanazavana entin'ny filohan'ny Repoblika makasika izay. Salama tsara antenako, izay aloha izany voalohany indrindra ary ny olona ziriko faty a vo maika ila velona. Raha misy milaza hoe voan'ny coronavirus ny tenako a dia tsy voan'ny coronavirus a ary inona moa ny andehanana mitsapitena ny ivelany. Tsika reto anao ny fanefitra izay ny any ivelany mila ny fanafotsika aondrana makany ka ny Malagasy nainga mantsy ondrana makany mihitsy anatrenyny vava hitadin'ny fanafodiny zareo fa tsika ary efa manana ny fanefitra mikasika an'izany hoentina hidivana amin'izany corona.
mitaky ny amoahana ny antontany samahana momba ireo olona mitondra ny tsimika aretina COVID-19 eto Madagasikara kosa ireo solombavam-bahoaka mpanohitra ny fitondrana. Tsy mazava ho izy ireo na ny isany vita fitiliana na ny isan'ireo namony aina ankehitriny. Nanambara ihany koa izy ireo fa tokony hapetraka mazava ny paikady entina ifehezana ireo olona mitondra ny tsimika aretina izay mijanona any an-trandro. Mikaela Andrianjaka sy Andry Rarimanana. Telo volana aty aoriana nidira ny valana aretina COVID-19 teto Madagasikara. Efa mananika ny 4,700 ireo mitondra izany ankehitriny, raha toa ka 2 alina mahery ihany koa ireo vita fitiliana. Raha izay no jerena dia tsy araka ny nambaran'ny filoham-pirenena hoe voafenina aretina amin'izao fotoana, izany hoe mitombo isan'andro ary tsy latsaky ny 50 ireo marary vaovao. Raha ny hevitra raha ohatra ka hoe afaka manao testa ny olona rehetra ary izay nefa nandrasana hatry ny ela. Taorina ny promesy nataon'ny filoham-pirenena fa notesty sika eo amin'ny arivo manomboka amina fotoana asa herinandro lasa izay, herinandro mahery vitsivitsy lasa izay. Nisy moa zany le toerana voantokanana ka izay mbola apresiana sy ametanana ny fitoeram-panjakana iny andray andraikitra faran'izay aingana. Mahakasika an'izay a, manaiky an'izay izahay hoe atao izay hamaro ny testa ary izay ny tena ilaina. Fa manarak'izay ny zavatra mampametram-panontaniana dia le somary manjavozavo ny fepetra ho raisina. Raha voaresaka ny hoe atao ny ray metatra, atao ny ana tokony manasa tanana arak'izay tratra mihitsy sosososo. Fa tsy voaresaka mahakasika ny fiara madinika. Ny fiara madinika misy ny fiara kely ialatsina ohatra ny voangory kely moa fiteny azy a 4 place, misy ny fiara sasany a 9 place. Mitovy ve ny fepetra tokony raisina hoe tokony ho firy marina ny ao anatin'ny fiara? Tokony holazaina ny marina ny momba io antontany isy io hoy ireo solombavam-bahoaka fa manjavozavo amin'ny akapobeny ny fomba hitaterana izany indrindra ny isan'ireo olona namony ainy. Ny angatahana ny fanjakana dia hoe aleo lazaina ny marina. Raha sanatria misy maty sanatria mivava misy maty amapolo ny maromaro any a lazao a mba ho tonga saina kokoa le vahoaka satria le vahoaka amin'izao fotoana izao zany a misy mbola hoe manao hoe aha tsy misy zany a voafehy amin'ny fanjakana io a misy CVO a sy ny rehetra sy ny rehetra. Ijeryka manokana koa anankiray a teny amin'ny Analamahitsy raha ny zavatra renay ary sorisa surity zavatra satria tena eny amin'ny faritra izay nahavoafidiny tena tao amin'ny masera sekolitsika tao Analamahitsy dia nisy a ny masera namony ainy a tamin'ny larobia izay raha tsy tisao nalaka misy farany teo. Na gaga dia tonga dia nirodirodi ny maramila sy ny mpitandro filaminana nanome baiky fa tsy maintsy alevina anio dia anio a io razana io. Fanontaniana mipetraka dia hoe io ve azo marinina le izy satria sorisa ny avao no nilaza taminay, ny masera tao no nilaza taminay hoe nisy zany zavatra zany ka lizy tsy tokony hoafenipenina. Na izany aza tokony anaraka ny toromarika rehetra izay apetraky ny fanjakana ny vahoaka indrindra ny fanajana ny geste barrière mba hifehezana aingana ny fiparitahany ny valana aretina. Manoloana ny fepetra vaovao izay napetraka ny mpitondra mikasika ny fitsaboana ireo marary any an-tokantrano sy ireo testa vaovao izay atao eny amin'ny village voara dia nanambara ireo solombavam-bahoaka fa mila atao tomombana ny drafitra entina hifehezana ireo olona raha toa ka tsy maintsy hiroso amin'izany. Vaovao ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia olona miisa 9 mpanao asa ratsy eto andrenivohitra notratehaky ny polisy araka ny famitam-baovao voaray androany. Mpivadiny roa amin'izy ireo izay fantatra fa mpamaky trano eny amin'ny manodidina Andresoro nanovan'ilay vehivavy ny akanjo alitra ka tsikaritry ny tompony. Niantso mpitandro filaminana izy ireo ka natao ny fisavana an-trano fonenan'ity vehivavy ity. Entana alitra maromaro no mbola sarona tamin'ny fisavana natao. Nosamboana niaraka tamin'ity ramatoa ity ny vadiny sy lehilahy iray ampiara-miasa amin'izy ireo amin'ny famakiana trano. Ankoatra ireo dia mpanendaka miisa 3 no sarony polisy tetsy Anjanahary nandritra ny fisafoana natao alina. Ny iray tamin'izy ireo efa fantatra amin'ny famakiana fiaran'olona raha ny fanendrediana nataony manam-pahefana. Mbola tratra teny amin'izy ireo avokoa ny fitaovana asamihafa toy ny antsy maranitra fampiasany mandritra izay asa ratsiny izay. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia orinasa misahana famokarana herinaratra goavana maneran-tany any Frantsa sy Etats-Unis no nikatona nanomboka omaly. Resabe manoloana ny famokarana fitaovana nokleary no nanankatonana ny tao Frantsa raha toa ka fatianoka noho ny COVID-19 ny tany Etats-Unis. Ankoatra ny fahaverezana asa narivo maro dia ahina hiteraka krizy ara-toekarena goavana ihany koa ny fanankatonana ireo orinasa ireo. Andoarantsika ny anjibilan'izay.
Cet après-midi a débuté la mise à l'arrêt du second réacteur de Fessenheim. Alla tokony tamin'ira kambenfolora teo no nakatona tanteraka ny fitoerana famokarana nukleary sy famokarana herinaratra Fessenheim au France. Tany amin'ny taona 7/17 arivo izany hoe 4/20 taona izy io no ampiherinasa namatsy herinaratra ireo tanàna maromaro ao antsinanan'i France. Niteraka hevitra indrindra ho an'ireo vondrona manohitra ny famokarana nukleary ny fijoroany ary efa saika nakatona tamin'ny andro ny filoha teo aloha François Hollande. Na emotratra ny didim-panjakana fampitsarana ny fiodinan'ny orinasa io ho maly voatanteraka izany. Fandresena ho an'ireo vondrona manohitra ny fampiasana ny fitaovana nukleary ity fanakatonana ity. Etsikilany nefa miaia fasairanana hiteraka fitotongana ny toekarena iroponina mandidina ny toerana misy ny orinasa. Mpiasan-jatony maro no mitsaratra amin'ny asany, tsy mbola misy nefa tetikasa vaovao ento manolo ny Fessenheim. Akoatra izay, mbola fanontaniana apetraky ny mponina ihany koa no hoe anao ahoana ny famatsiana herinaratra. Efa nilaza ny Réseau de Transport d'Électricité na RTE fa azo vahana izay olana ny famatsiana herinaratra izay. Any Etazonia, nikatona ihany koa ny Chesa PK Energy iray amin'ireo mpamokatra gaz na herinaratra goavana. Fa tiantoka noho ny afitsiko ny COVID-19 noho ny afara amin'ny fanakatonana azy io. Chesa PK Energy izay isany mibahana eo amin'ny tsenam-bola amerikana hatrany amin'ny 8.5 miliara dolara tarehimarika efa tamin'ny taona 8/2. Mahatratra hatramin'ny 8 miliara dolara any ho any fa tiantoka ity orinasa goavana ity tao anatin'ny 3 volana voalohany ny atrehana ny COVID-19. Ahina ny mety iverena ny Etazonia iankindoha amin'ireo firenena mivondrona ao amin'ny pays du golfe mpamokatra solika izay misy efa manana olana amin'izareo amerikana amin'izao fotoana izao. Izay ihany koa tompokilasy tompoko vavy no namarina ny fampalambavao amin'izao hoa alay izao hoa mankasitraka fiainanao naraka miatra amin'ny farany ary manomeitranao amin'ny manaraka indray velona tompoko. ABC News no narahinao teo niaraka tamin'ny Croix-Rouge Malagasy. Tolotra manokana kobahina masaka 7,000 mahazo 3 fatravetrany. ABC News no narahinao teo niaraka tamin'ny kobahina. Kobahina, be otrikaina, mety ho an-drehetra. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa.